andray ny vahiny aloha isika ry mpiaino ajaina amin'izao atoandro izao vahintsika eto amin'ny fandarana Okazava. Andriamatoa Rabona Olojona miarabanao tompoko a tonga eto amin'ny fandarana Okazava ity indray. Faly miarabanao Andriamatoa Mampatrika ry faly koa miaraba ny mpiaino ny radio Okazava androany manerana Madagasikara dia kopakopatanana ho atsika rehetra zay fa zatra ity radio amitsika ity. Tsy voana lavitra tsika satria liana tokoa ny mpiaino ary mila mamantatra ny zavatra misy asa ny afatarana anao moa dia matetika tao amin'ny resaka hoe toe-karena indrindraindrindra ary anisan'ny tondra fanazavana goavana ianao a momba an'izay resaka toe-karena izay fa min'ity androany ity tsika Andriamatoa Rabona Olojona dia mba hiditra kokoa any amin'ny resaka hoe amahavahoaka anao ihany koa mazava ho azy mba te hanontany ianao hoe manahoana ny fijerinao a ny toetra raha misy eto amin'ny tany sy ny firenena amin'izao fotoana izao tompoko. Raha mandinika itsika raha jerena tokoa ary indrindraindrindra raha ohatra miataka kely dia mijery ny zava-misy zany hoe maka recul zany dia tsy maintsy dinitsika ao anatin'ny fivoaran-javatra ny zavatra mitranga amin'izao fotoana zany hoe niainga avaiza inona misy androany ary hoay io eo amin'le hoay izay zany ny tena lina ny vahoaka hoe inona ny aton'izao zavatra io ary mandeha makaiza. Raha ohatra zany androany fotsiny tsika dia ohatra ny mahita hoe misy zavatra tsy mazava ve tsy ampy visibilité na flou fa ny tiana ho apetraka androany ary tiako hazavaina androany dia mazava ny lalakombana raha tena mandinika lalina. Inona nefa ny zava-misy amin'izao fotoana izao? Zava-misy dia retany rendanitra ary ataontsika hoe zay aloha misy dia misy fahadsopana tenana. Fahadsopana tenana andreo ny tolona satria nisy zavatra nitakina voalohany dia hoe ny fialany ery Rajaondrarimampianina. Rehefa tsy tafaly izy dia mipetraka iray fitakina hoe tsy mila minisitra redoublant intsony tsy mila minisitra miverina intsony na minisitra ASFM dia raha mahitsika ohatrany tsy tateraka koa zay ka eo le ohatrany hoe mampiteraka fahatsopana tenana satria raha ohatra ka tena ao anatin'ilay didina avoaka ny ACC le farany teo dia afaka tsara mihitsy ny teny hoe tsy nanana député ny HVM tamin'ny fanolorana député tamin'ny élection zany dia tokony tsy isy zany ministra afaka atolotry ny HVM fa dia nahoana loatra re no tafaverina indray mbola misy ministra tsy vitany hoe ministra HVM fa ministra zay lazany hoe tsy tiany ny vahoaka efa fatapoko fatapirenena zavatra nataony efa nisy tantara le olona dia zay mahatonga izy ohatrany hoe misy fahasorenana misy fitakina vaovao ary araky ny teninao Andriamatoa Mampatrika dia hoe miovaova ny toe-draharaha isa minitra isan'ora isan'andro. Everiko fa zay fiovany zay ny ataontsika hoe raha ohatrika maka recul dia misy dinamika filaza azy misy hery metonga ao anatin'ireny misy zavatra hitranga zany ao aoriana ary tsy azo sakanana ny fitakin'ny vahoaka satria io vahoaka io dia mitaky izy ny rariny, mitaky izy ny fahamarinana, mitaky izy ny miala ao anatin'ny fiainany alahelo sy ny fahasahiranana. Zany fitakiny zany foana ny tedaviny vahoaka ary tsy tonga hatramin'izao. Ka raha ohatrika zany mijery ny fandehan-javatra dia hita fa hoe mbola mitohy ny tolona eny akanjany 13 Mai ary inona zao ny zavatra mipotra dia fitakinany fialan'ireo ministre reo amin'izao fotoana izao zay tsy fitononana anarany eto moa fa misy vitsivitsy maromaro izy ao anatin'ny HVM ka zany zavatra ny tsy azo sakanana zavatra mizotra makany amin'ny tanjona anankiray reny dia ny ialana amin'izao fahasahirana an'izao satria mihevitra ny vahoaka fa raha mbola misy foana ny kolokolo raha mbola misy foana ireo zavatra tsy mety rehetra dia tsy maintsy tohizana ny tolona fa iny zany ho hitantsika eo satria mbola hivoatra ny toe-draharaha makaiza moa zany fa tsy makany amin'ny hoe raha ny logika dia hoe tsy ilaina ireo ministra ireo tsy mety fa manimba
ny fomba fijeriny vahoaka ka eto a dia hiteny hoe raha izay no izy dia tsara ihany isika rehetrarehetra mandinika hoe tsy mila hoe misendroatra, tsy mila hoe ataontsika hoe entiny fo loatra, fa ny faniriana zany dia hoe mijery tsara hoe ahoana zany fomba fijery zany. Ka mamelay Andriamatoa Patrika, Patrika akakely ilay tamin'ny kabary ny filo Andry Nirina Rajoelina tany amin'ny Litaona tao amin'ny Carleton momba ny initiative pour l'émergence de Madagascar. Io kabary io dia nilaza mazava izy tamin'izay, averiko eto ny zavatra nilazainy tamin'io. Il ne s'agit pas de moi, il s'agit de Madagascar. Ary raha tsaroko tsara tamin'izay satria teo amin'ny lolany aho tamin'izay rehefa nijery dia hoy izy hoe averiko indray mandeha. Indroa izy niteny io. Ny fomba fijeriko azy dia raha niteny izy voalohany dia rehefa niteny izy hoe il ne s'agit pas de, ohatrany kopaka kely ny tanany, ohatrany hoe tsy izany no izy. Ary rehefa namerina izy fanondroany izy dia ohatrany nisy émotion ngamba filazako azy ny tarehany. Za mantsy mandinika be ary midécrypter rehefa mizahatra ohatran'ireny dia averiko ilay teny fa miteny gasy. Tsy resaka momba ny zareo, tsy resaka momba ny anahy manokana, fa resaka Madagasikara. Inona dikan'izany? Tokony mandinika tsara tsika fa zay avao nahita citation raha zay manokana aloha ohatran'izany. Nefa lala dia lala ny dikan'izany. Asa zay ngamba famitianana ny ilay efa taona ny eritreretana. Kanefa zava-dehibe zay, feno fandeferana zay, feno fahendrena ngamba ny fazako azy. Za tsy kory eto Patrika tsy hoe handeha ka 19 aloha tsoriko fa mandinika fotsiny dia mamakafaka fa tsara ihany hodiny atsika io teny io. Miangavy mihitsy ary ny mpanao politika sy ireo mpanara-baovao na mpanao gazety ary mba handinika lalina io teny io. Il s'agit de Madagascar. Resaka Madagascar fa tsy izao, tsy momba ny zareo. Resaka moa teo Andriamatoa Rabon'olo-Jaona hoe misy ny fitakiana ataon'ny vahoaka izay tsy azo atao ambanin-javatra ary raha malala ny zavatra misy. Navahanao no hoe ministra redoublant sy ny karazany izay ataontsika hoe tsy eken'ny olona ntsony ny fisian'ny resaka redoublement sy ny karazany zany, fa manoloana ny reto gouvernemanta vaovao izay tarihan'ny premier ministre Tsay Christian. Misy an'ireo ministra izay voatendr'ireo zany. Inona indray mba azonao ambara mahakasika an'izay, satria misy manko mifanometsiny hoe avy amin'ny anina na sahala amin'izao dia lasa fandipatra le fanehoan-kevitra le olona tsy tafapetraka amin'ny tokony izy, dia zay le lazantsika hoe miteraka tebiteby sy ahiagoavana hoe ary tonga teboka fanontaniana ngeza be mihitsy matetika. Na ianao ary mety mahazo an'izany fanontaniana fa hoana ihany izy ty ngamba ny Patrika tsara dia tsara fipetraka amin'ny fanontanianao, fa aloha mba tohiza kely le fanazavana an'le hoe il ne s'agit pas d'eux. Satria miala amin'izay mantsy no afako mambala ny fanontanianao hoe ahoana fipetraky nireny ataontsika hoe amboletra na mitrahana an'ireny ministra ireny. Mbola io amboletra io mantsy ohatran'anjary fahazarana tsy miaino fa dia atao amboletra daholy dia rehefa avy eo ny amboletra mipoaka ny sarobolany. Zavatra lojika anie zany amin'ny fiainana na andavanandro ary. Averiko kely le fanazavako an'le tenin'ny filohandry Rajoelina teo. Tsy resaka mikasika andry zareo. Iza le zareo reo? Alefatsika mifanontaniana. Iza? Ny HVM ve? Ny TIM ve? Ny mpanao politika hafa ve? Ry zareo. Reo mpiaradivy ao anatin'izany koa, fa ry zareo. Tsy resaka ry zareo izy, ary tsy resaka izaho manokana. Iza le izaho manokana? Raha vao miresaka izaho manokana ianao anatin'ny
fomba fijery dia miresaka ohatrany hoe ego zany misy resaka égoïsme zany, misy resaka fivelarana ao anatin'ny fitiavateny zany, misy resaka koa hoe tombontsoa manokana. Tsy izaho manokana ozy izy fa tsy zareo fa resaka Madagasikara. Dia raha isika le Madagasikara dia iara-malala iara-mahita fa ao anatin'izao fahasahiranan'izao mandalo fotoan-tsarotra izay le hoe resaka Madagasikara ty tsy resaka akory zany vondron'olona, tsy resaka olona miady na manao de la politika, fa resaka hoe hoentintsika ho aiza, andeha ho aiza ilay Madagasikara nosika, iletika ve ny sambo sa anohy andiany ho any amin'ny fisanatana. Zay no zava-dehibe azo raisina ao anatin'ireny tendreny, satria raha mandinika marina tsika dia mety raha mitohy izao zavatra zao raha Madagasikara ndresahana tsy vitany hoe mbola fahasahiranana fotsiny amin'izao fotoana sa hoe en danger, loza mitatao ny miandry Madagasikara raha zao no mitohy. Inona no tiako lazaina? Raha izao no mitohy amin'ny lafiny toe-karena dia tsy ampy roapolo taona, tsy ampy folo taona na roapolo taona dia mety ho lasa any amin'ny hoe sanatry mivava hoe 150 000 francs ny 1 euro na 750 000 ohatrany simika. Zay ny atao hoe loza mitatao amin'ny fiainana andavanandro, amin'ny fiainan'ny malagasy. Ka izany dia midika hoe tokony hiova, tokony lamina ny fomba-fijery raha ohatra maka kely an'izay recul zay, satria raha vadika kely mantsy io tenin'ny Andriamatoa filohan'ny Rajelo io dia ataontsika hoe avaditsika indray zany le teny. Il s'agit de moi, il s'agit d'eux, il ne s'agit pas de Madagascar. Averiko indray avaditsika le izy. Il s'agit de moi, il s'agit d'eux, il s'agit de Madagascar. Dika iny zay ny teny gasy, resaka izao sy zareo fa tsy resaka Madagasikara. Io zany de midika hoe resaka ady la politique io, resaka kajikajy politique io, resaka hoe fitsikerana ataontsika hoe tsisy tombotsoa io, fa dia resaka hoe revanche, resaka fakalana. Ka raha mandinika zany tsika de hoe izao amin'ny fotoana io de izy, izao lay matahotra so ahongana, izao lay matahotra so raha misy prime ministre vaovao zay atolotry ny fahavaloko, raisina fahavalo, de mety animba ny fahefako sy ny fiandranako. Izao zay le hoe raha vao entina amina olombelona feno fankahalana, feno fitiavatena ny raharam-pirenena dia manjary manao ambletra ohatran'izao, dia manjary tonga mipoaka ny sarobolany. Iza le ry zareo amin'io fotoana io raha hoe resaka momba ry zareo ty? Ry zareo reo zany dia azo raisina hoe le olona ireo vondrona mpanao politika zay te hanongana ahy, matahotra so ho resin'ny zalahy ary anarany fahefako, fa adino la Madagasikara. Adino le Madagasikara satria tsy atao lahara-pahamehana tsony fa manjary resaka ady la politique, resaka fandrombam-pahefana, resaka ady seza. Zay raha ohatra avadika le teny. Zava-dehibe zay raha fomba fijerinay teo amin'ny émergence Madagasikara, satria raha jerena tokotra n'ilay tenin'ny Andriamatoa Filoha Rajoelina dia narahana asa le izy. De eto no miteny hoe rehefa nanolotra ny prime ministre dia fanolorana prime ministre zay tsy miankina, satria resaka Madagasikara ny resahana fa tsy resaka ry zareo. Ary rehefa natolotro io prime ministre io dia nametraka ny gouvernementa iraisana. De eo amin'le iraisana zany zay fanontanianao teo mampatrika hoe misy tokotrany ireo ministra sasatsasany zay tsy akasitrahany vahoaka,
natao amboletra ary izay no mampikorotana an'io satria eo amin'le fiheverana hoe matahotra il s'agit de moi sao vonzogozona ny fiandrianako de voatery ao anatin'le saina hoe manao amboletra mametraka an'ireo ministra zay efa fantatra fa tsy tiany vahoaka zay ne mahatonga an'io korotana io mampatrika ka raha izany no izy dia azagaga raha ohatra ka mbola mitohy ihany le tolona satria tsy ho amelany eo akanjo io raha tsy miala ireo ministra zay tsy tiany vahoaka ireo hitatsika ivoatra isan'andro io zavatra io trangan-javatra io aloha re tompoko raha mihaino tsara sika dia hieritreritra n'io teny hoe resaka Madagasikara ty resaka Madagasikara zay miditra ao anatiny kiondalana vaovao eo amin'ny tantaram-pirenena dia ny fametrahana ny fifidianana mba hidirana ny amin'ny tena fanovana tena izy ary indrindra fanovana amin'izay fomba fijery hoe resaka ho an'ny Madagasikara fa tsy resaka tsony hoe politika raha ny anay manokana atao amin'ny emergence Madagasikara ohatra eo amin'izay fomba fisainan'izay dia raha ny ady mafy izahay momba ny zone économique spéciale dia tsy natao resaka politique il ne s'agit pas de la politique il s'agit de Madagasikara sy no avy ny taranaka faramandiby ny taranaka mampara satria raha ohatra ka tsy mipetraka ny tombotsoa ny malagasy fa anjaka ny vahiny eo anatin'izany zone économique spéciale zany dia miverina indray le hoe tombotsoan'ny olombitsy no iarahana ao anatin'le zone économique spéciale ka zay fomba fijery zay zany no tokony manao antso avy izahay averinombianombieny io teniny Andriamatoa Rajoelina io il s'agit de Madagasikara rehefa mazava tsara zay dia tsy mipetraka ny adevitra sy ny ady la politika mahazatra sy ny calcul politika ny kajikajy fa de hoe andao hijery ny tombotsoan'ny malagasy tombotsoan'ny Madagasikara andao hiroso any amin'ny fifidianana ka izay maresy lahatra ny vahoaka no fidin'ny vahoaka zay resy tsy akoraina ary zay mandresy tsy obiana zay zao no lahara-pahamehana dia mirositsika ho any amin'ny tsaratsara kokoa satria ho avy lay émergence de Madagasikara zay ao anatin'ny programany Filoha Rajoelina moa izy io isan'ny tsy azo atao ambany-javatra zany Andriamatoa Rabonaolojona ny fitakiana ary matoa mitsangana ny olona nisy narary tao hoe okazava nisy na ny mpandrara izany na ianareo mpaitoekarena izany na ny hatrany amin'ny fampianarana hatraizatraiza dia nisy faneho-kevitra matanjaka be foana tao anatin'izay hoe tsy fankatoavana ny zava-nisy tao anatin'ny fitondrana nyty Madagasikara tia nandritran'izay repoblika fahefatraika natonga an'izao rehetra izao anisan'ny tsindritsika fa anisan'ny fitakiana ihany koa ny resaka hoe fanarenana ifotony ahoana indray fomba fijerinao momba an'io Andriamatoa Rabonaolojona eto a dia mamerina ihany ilay teny teo raha momba an'izay averiko amin'ny fomba teny hafa il ne s'agit pas de l'émergence de Olojona Rabona il ne s'agit pas aussi de l'émergence du président Andry Rajoelina il s'agit de l'émergence de Madagascar ao anatin'izay zany dia inona marina io émergence de Madagascar io dikan'izay dia hoe raha mijeritsika amin'ny resaka sary ary raha mijeritsika amin'ny resaka hoe ohatran'izy zany Madagasikara misandratra zany
dia misy mazava ho azy fa misy transformation filaza azy en profondeur, misy fanovana lalina ao anatin'izany émergence de Madagascar zany, miala any amin'ny fahantrana ho any amin'ny fahombiazana. Zany dia midika fa miova daholo ny système tsy ho ela, ary zany dia ao anatin'ny fotoana fohy, tsy mila miandry ela. Misy firenena navita an'izany, indrindra moa ireo firenena misandratra voaingana amin'izao fotoana izao, ary ho avy koa ny anjaran'ny Madagasikara. Ho avy ny fotoana izay hanazavana an'izy fa anontany anahy ianao hoe misy mivohy ny fanorenany fotony. Allo azavaiko amin'ny mpiaino tsara mihitsy hoe ohatra n'iza re ny firehikevitra ho avy afaka volana vitsivitsy akaiky dia akaiky satria ho avy io propagande io izay mety hipotra ary eno tsara ry mpiaino radio Kazava ary mba aiza mandinika zany hoe tsika irao tsara mety ho fahitana azy dia eo amin'ny rivotra anakefatra eo no hitsoka rehefa kelikely eo amin'ny firehikevitra zany. Ny rehatsika manomboka miainga ary nisy nivoan'izy io dia ny fanorenana ifotony. Zay zany rivotra ho avy eo amin'ireo candidat zay ho avy eo. Isy ivohy io fanorenana ifotony io. Misy koa ny vohy ary efa miomana amin'izany koa nga maro zareo enganie mba ho vonona ara-potoana. Ny andro zareo indray dia hoe ny MAP na MAP 2 ho avy agnam'izany. Dia misy roa mizara roa ny émergence, ny fisandratana 2030 dia ny initiative pour l'émergence de Madagascar. Reo dia maiza mamaky isika rehetrarehetra zay miaino eto maiza manao lecture ny voizina amin'io. Raha isika zany ny voizin'ny initiative pour l'émergence de Madagascar raha ny fadiniana azy. Io dia mitsindro ny fisandratana ao anatin'ny tombotsoan'ny malagasy. Gagnant, gagnant. Izay ny tena émergence. Raha isika indray ny mety ho voizin'ny fisandratana 2030 dia io le fisandratana izay namoaka lalàna amboletra tsy misy tombotsoan'ny malagasy. Roa zay. Ary ny mandehabe amin'izao fotoana izao izay misy ataontsika hoe misy mijapy satria mihevitra fa mahavory parti politika 50 na mihoatra dia le hoe fanorinana ifotony. Mbola tsy fantatra marina zay lohany fa mino marimarina fa misy ny anandratena milaza ho rain'io fanorinana ifotony io. Ho hitanareo eo fa ho avy zany zavatra zany. Dia misy mety miomana amin'izao fotoana izao atao hoe MAP 2. MAP 2 zany dia navozina ngambany lay MAP 1 zay tsy naomby satria nijanona tamin'ny Madagasikara mpamokatra vokatra akora mpanondrana akora zay tsy nampahombeny iny. Reo zany no ho voizindreo candidat mety ho lehibe na challengera amin'ity ndray mitoraka ity. Eto dia mametraka mazava inona ny dikan'le fanorenana ifotony. Tsy hiditra amin'ny MAP 2 fa ataoko sakafo amin'ny manaraka iny hinanako azy. Iny natao fanorenana ifotony. Eto zany dia fanorenana ifotony ahoana? Fanorenana ifotony ne midika zavatra vita be, ifotony aiza, taiza, oviana. Zany hoe mijery zany ifotony sotavina malagasy ara-tantara ve? Sa ifotony eo amin'ny toerana anankiray fokon'olona ve? Sa ifotony ara-teknika momba ny lalàna ve? Avoziny ny constitution lalam-panorenana besaka ny aravon'izany. Fa aminay kosa dia raha io ny mbola atao toka hoe antanina indray ny vahoaka ray manontolo zay efa natao intelo inefatra efa tamin'ny 80 zao anao zany dia ho lany andro indray fantatra ne ny filan'ny vahoaka efa mazava ne fitakian'ny vahoaka efa mazava ne fitakian'ny vahoaka hatrany ambany vohatra tsy
tsy zoina tsony zany raha ohatra ka jerentsika efa betsaka amin'ny boky no soratana tamin'izany, betsaka ny mety vaolana no soratana amin'izany, ary betsaka ny forum natao tamin'izany vao tsy ela akory ary tany amin'ny CCI vato fa inona ny hafarany? Ny hafarany tsisy maratsy en'izany fa ny hafarany dia torapo. Samy mamoaka ny fony eo, zay zao dia rehefa avy eo mandrafitra n'le fehikevitra dia korotana. Ka izay ve ny mbola hotohizana, izay ve mbola hiandrasana herintaona, roa taona indray, kanefa ny tetikasa rehetrarehetra eo amin'ny fisandrantana efa manatona. Raha aminay émergence de Madagascar dia zany fanorenany fotony zany dia atao hoe transformation, réforme en profondeur, ary scientifique zany, teknôlôjika mihitsy ary zany, satria mampiasa ny haitao moderna amin'izao fotoana izao. Zany hoe tsy azo atao torapo fotsiny fa resaka tena hoe any amin'ny juridika ohatra dia fandalinana réforme tena hoe zava-baovao zay juriste ihany, ary indrindra juriste avy any amin'ny mianatra momba amin'ny pays émergent no mahafantatra azy satria ho avy any amin'le fisandratana maty zany hoe firenena moderne Madagasikara mampiasa teknôlôjia vaovao. Ao anatin'izany ohatra ny fanorenana arabola, resaka teknika monétaire zany fa tsy resaka torapo, tsy resaka andrasana zany fa vonona amin'izany ny logiciel manao an'izany réforme en profondeur ny monnaie izany. Raha resantsika momba ny fanorenana fotony eo amin'ny fitantanana raha-pirenena dia ny administration zany, bonne gouvernance zany, ny fialana amin'ny kolokolo zany, misy logiciel toko momba an'izany atao hoe e-gouvernement na e-gouvernance. Ka izany rehetra zany dia midika hoe aza mandehana antrony fa efa vonona ny émergence amin'izany fanorenana transformation, ny toe-karena, ny fiarahamonina, ny fitantanana raha-pirenena ao anatina ahitao sy teknôlôjia mitondra anazy ao anatin'ny e-gouvernement. Zay ny mpiaino ajaina ny atao hoe hifampitezaina ny onjam-peo mitondra fanazavana ao anatin'ny lalana izorana ho any amin'ny fanovana Andriamatoa Rabonaolojona, ary zay nampifaniany azy androany isorana mihitsy izy namaly an'izay antso zay hoe ivahiny eto amin'ny fandaharana Okazava. Mazava ho zany tsisy ambanin-javatra mihitsy ny fitakiana sy ny lalana tokony izorana sy ny lalana tokony ampandrosoana amin'ny Madagasikara eo anivony sehatra politika, sosialy, toe-karena. Andriamatoa Rabonaolojona loha-hevitra farany izay atao hoe mavesabesatra izy ity, ary anisan'ny fitakiana goavana rehefa ela mihitsy no nitakian'ny olona azy talohan'izao fitakiana rehetra zao dia ny hoe fanovana ho any amin'izay resaka hoe fifidianana alohan'ny fotoana izay. Fanontaniana aloha dia hoe anisan'ny mba miombon-kevitra ao anatin'izay fitakianany hoe fifidianana mialohan'ny fotoana izay ve Andriamatoa Rabonaolojona? Inona moa ny azo lazaina momba an'izay fa anatra daholo ny eo amin'ny fiainana, fianarana daholo ny eo amin'ny fiainana. Io anatra io dia eo amin'ny fandinihana sy fienoana ny zava-misy, ary ireo izay mamerina ny fahadisoana ihany no atao hoe asa imbécile, fa ireo izay maray ny anatra dia mazava ho azy fa miroso any amin'ny fahombiazana. Ka ny anatra amin'izao fotoana izao raha ohatra ka mandinitsika dia hoe inona marina ny takian'ireo vahoaka ireo ary maninona no tokony haroso amin'ny fifidianana. Ny takian'ny vahoaka aloha voalohany indrindra dia hoe miala hery-rajonarym-pampianana. Fara zao kosa raha niala teo moa hery-rajonarym-pampianana, azontsika tsaina ve ny zava-nisy? Miala izy zany, nanapaka ny ACC hoe miala ianao satria nanitsakitsaka lalam-panorena indrindra ny haute cour de justice. Dikan'izay zany ny epitsony iny dia arivo rakoto vao no président de la république. Dikan'izay koa zany dia mijanona premier ministre ny gouvernement HVM Olivier Mahafaly. Zay zany no iainantsika amin'izao fotoana izao.
dia raha manana ahoana re ny fanohizana ny tolona teriakanja raha izay mino marimarina fa mety ho sarotra kokoa satria amin'ny fomba ahoana moa no itakina indray ny fialan'ilay filohan'ny repiblika vaovao toky vaovao zany nanolo toerana nefa tsy izy nanitsakitsaka le lalam-panorenana raha ohatra mandinika isika fa le teo aloha zany hoe Erajonary Mampianina ahoana zany fisotrana raha-pirenena amin'izao fotoana izao izay ny tokony ho jerena dia tsika miteny hoe tokony arosony aloha ve ny fifidianana zay indrindra satria zay mamalen'le izy tokony aroso satria efa maika ny analana ny Erajonary Mampianina amin'ny fomba ara-dalàna amin'ny fifidianana mba hidirana amin'ny fampelezan-kevitra mba hafananan'le vahoaka indray fanantenana vaovao eo amin'ny safidiny amin'ireo kandida zay ilatsaka raha ilatsaka moa ny filoha amin'izao fotoana izao ka alefa n'ilay fisandrantana amin'ny varotra tanindrazana dia ho hitantsika eo anjara amin'ny vahoaka mandinika an'izany alefa koa ny map 2 dia ho hita eo raha tena ampy tonga an'le hoe industrialisation tena izy ny Madagasikara fa tsy industrialisation ny tenany ho hitantsika eo koa zany zay le hoe il ne s'agit pas de moi il s'agit de Madagascar raha mandeha koa fanorenana fotony ka tsy dia torapobe loatra fa tena hoe manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ary akasitrahany rehetra ary misy tena pacte iraisana miaraka amin'ireo PTF na mpamatsy vola sy ny rehetra sy ny vahoaka ray manontolo ka zay ny tena lala-fombiazana ka maresy lahatra amin'ny vahoaka dia ho hitantsika eo avy ny propaganda izay rehetra zay dia midika hoe tokony mandeha mialohan'ny fotoana amin'ny propaganda satria efa may ny vahoaka andeha hifidy tsy fidy rery ilay olona zay atokisany hitatana an'ilay programa zay aresy lahatra azy fa hifidy ilay programa tena ampiteraka marina ilay tombotsoany sy ilay fisandratany isa-batan'olona isa-tokantrano zay efa vorona amin'izany miaraka amin'ny Andriamatoa Andry ny ministry ny atotany moa zany raha nanao ny famindram-pahefana ny ministry ny atotany vaovao dia anisan'ny teny hoe fifidianana madio sy mangarahara ny tanjona ny premier ministre lehiben'ny gouvernementa ihany koa dia ny teny ihany koa fa gouvernementa iraisany io a hikarakara ny fifidianana miaraka amin'ireo lahara-pamerana sy ny asa izay mba mety ho tratra zany mandra-pahatonga amin'ny fotoana anaovana an'izay fifidianana izay fanontaniana tompoko ny resaka ianao ny resaka hoe fampelezan-kevitra teo fampelezan-kevitra mety anahoana ny mety isy raha ny fahitanao azy a eo anivon'izay satria raha ny fifidianana zany dia ny tanjona moa zany dia hoe eken'ny rehetra tsisy mihitsy ny sakatsakana fa afaka mirotsaka avokoa etsy an-dany ny lalam-pifidianana moa zany dia ho ita eo ny fandehany dia eo amin'izay resaka hoe fampelezan-kevitra zay hoe tonga amin'ilay tanjona tena eritreretina ve nyzay tena raisitsika mihitsy zany le hoe mahafampelezan-kevitra azy irosoana hoany amin'ilay fanovana ao anatin'ny fifidianana dia fampelezan-kevitra manao ahoana mety mba taratra azo eritreretina mety isy asa raha azon'Andriamatoa Rabonarjona ny tiana ambara ao anatin'izay fanontaniana zay eny tompoko raha ohatra ianao manontany an'izay namana Mampatrika dia tsy maintsy manao ny fampitahana ny fampelezan-kevitra nisy teto amin'ny firenena hatramin'izay raha isika fotsiny tamin'ny fampelezan-kevitra nisy tamin'ny taona 13 sy 14 ohatra ny mahazatra moa ny tenako sy ny ekipako dia midécrypter an'ireny zavatra ireny mba hahafana mametraka ny tsaratsara koa ary anisan'ny voy zahay tamin'izany ary tateoriana ihany koa hoe mba aoka re mba ny firen-kevitra sy ny programa nasa no hojeren'ny vahoaka fa tsy ilay olona mpitarika fotsiny zay tsy miteny hoe aza jerena ihany koa aza jerena ny olona mpitarika ilaina mijerena zany fa mba asivo lanjao tsalotsara ny zavatra voalaza aresy lahatra zany hoe aizy tombontsoan'ny Madagasikara sy tenanao sy ilay olona zay anana kapasité hitondra n'ilay programa reo zany dia raha nandinitra zay tamin'ny 13 sy 14
dia voasafosafo fotsiny tsy nisy mitsy programa mazefatra napetraka tamin'izany fotoana zany fa dia nisafosafony tsy androso Madagasikara raha tsy milamina fandriam-pahalemana zay no asesisesy tsy androso Madagasikara raha tsy misy ny fanabeazana indray ny sasany dia ohatran'izay zany karazana tematika fotsiny na slogan fa rehefa tena antaninina ny vetiny dia mizara raha miteny sasany indrindra moa ny filoha tamin'ity lany ity dia hoe ny antsika dia famoronana asa ka ahoana le famoronana asa ahoana le sécurité inona ny dikan'izany inona vetiny zany amin'ny fomba ahoana zay ne ny averiko foana hoe izy ity ne tsy mila hoe déclaration d'intention fotsiny na effet d'annonce mila vahaolana mazava sy tetikady mazava tsara ho fantatry ny vahoaka ao anatin'ny fotoana amin'ny propagandy izany rehetra zany zay le hoe initiative mitady vahaolana milazaina pragmatika zany hoe isaky ny faritra isaky ny distrika isaky ny renivohitra manerana amin'ny Madagasikara misy olana mitaky vahaolana mitaky programa ary mitaky fametahana tetikasa zay azo ataoko amin'ny teny vahiny fa mialatsiny chiffrena mesurena quantifiena mba azava tsara azo atao tsara mihitsy zany ny teny hoe ao anatin'ny fotoana ohatran'izao ao anatin'ny zone économique spéciale anankiray misy tombotsoan'ny malagasy dia toy izao ny isan'ny famoronana asa azo atao zany izao ny mety dikany ao anatin'ny effet induit mafilaza azy amin'ny teny vahiny any amin'ny toe-karena azo mesureny zany azo quantifieny zany fa tsisy zavatra flou zay zany ny fiovam-penitra vaovao amin'ity propagandy 2018 ty ary zay maresy lahatra amin'izay no mendrika hitondra ny firenena isorana betsaka ianao tao anatin'izay fanazavana goavana nentinao zay ndre mato abonao asa mbola misy hoe teny tianao entina hoe amaraparana antsika an'izay adihevitra zay angamba ny averiko indray le teny teo fa avadikely amin'ny resaka émergence ataoko amin'ny teny vahiny satria dia avo avadika amin'ny teny gasy averiko io indray il ne s'agit pas de l'émergence de Olondrabona tsy fisandratany tenako no tedavina na fisandratany zareo il s'agit de l'émergence de Madagascar zany dia raha mandinitsika hoe azo atao ve zany ny manenjika ny fahatarana tao anatin'izay 20 taona zay ao anatin'ny fotoana fohy mety ho 5 taona mihoatra kely tonga de chantier Madagascar zany na 5 taona ho avy eo za mantsy nahita ary nivezivezy tan'ireo pays émergent tamin'ny androny nahita an'izany chantier de l'émergence zany zany hoe tao anatin'ny fotoana eritaona roataona de chantier daholo ny any autoroute na building zany ny rehanao tapitapy ny marteau ninona zany ny atao émergence fa tsy resaka hoe mavita kely tohadrano kely cabinet kely zaridaina kely zany ny atao émergence mazava nga manteko ao anatin'izay dia ty ady amin'ny kolokolo ty sy ny resaka il s'agit de Madagascar dia mampatsiahala any le namako tany Malaisie izay prime ministre docteur Matir mba nahita azy ndre mandeha atao anatin'ny fiainako dia rehako taty aoriana rehefa 20 taona izy mahery kely dia izy mihitsy teny hoe reraka zareo fa aloha hiala amin'izay nefa zany bâtisseur de l'émergence de la Malaisie nanisy ny amatolo taona maro raha mahita Malaisie nareo amin'izao fotoana zao dia ohatra mahita gasy be da be fa gasy mena ao anatin'ny moderna sy madio sy ny ravinala feno zany ny any Malaisie nefa ohatrany hoe malagasy tolo zareo rehefa tsy nesorony izy fa tena mambahoaka dia izy mihitsy nalalany tena fa reraka ny aleo baka retraity navariana dia vao tamin'ity taona ity farany teo mampatrika dia nangatahany vahoaka izy iveriny 9 taona rangahy mbola nandray andray fahefana satria mambahoaka zany ny atao hoe mpitondra homme d'état fa tsy homme de pouvoir tsy
tsy resaka fahefanany azy fa resaka il s'agissait de la Malaisie. Zay le alaliny tsara io teny io. Ary amin'izao fotoana zao dia vao tonga izy nefa nisy prime ministre teo aloha ndino izy ianao nataony. Tonga dia nanao perquisition fa ny prime ministre izy ilay miasa amin'ny toerana. Inona ny hita tao? Mampatsiaro tantara kely zay le izy. 20 millions de dollars nytao anatin'le trano. Euro. Poketra sarobidy, diamondra sarobidy volamena. Tratra tao. Zany ny atao hoe il ne s'agit pas de moi ni du pouvoir, mais il s'agit d'un pays. Malaisie ny resahana eto fa il s'agit de Madagascar amin'izao fotoana izao. Sotra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia matory aboana olo jaune nitondra an'izay rehetra izay ary atao hoe nofanindry an-dalana tanteraka ao anatin'ny fitakiana daholo izay resaka rehetra izay ary nentina nataontsika hoe variana loatra manko ny olona zao ao anatin'ny resaka hoe perturbé ao anatin'ny tolona sy ny karazany dia sahirana kely mijery an'izay ka izay indrindra mba nitondra antsika teto amin'ity fandarana okazavy ty hoe misy zavatra tokony andeha koa hojerena vahoaka zany hoe makaiza sy makaiza avy ny lalana rehefa avy eo araka ny fanazavana izay nentinao rehetra teo fa dia makasitraka makatelina indrindra tompoko.